Nanomboka ny 1 janoary 2024 ny fandravana ireo tribunes teny amin'ny Kianjan'i Mahamasina. Nanazava ny lamina sy ny Toromarika arahina mandritra amin'ny fanamboarana Andriamatoa Gérard Andriamanohisoa, Tompon'andraikitra misolo tena ny Fanjakana malagasy. Tetika sagoavany eto amin'ny firenena ny fananganana ny Kianja Barea ka ilaina ny fanarahana ny Lamin'Asa apetraka ny Tompon'andraikitra Fanjakana, indrindra ho an'ireo zavakasiky ny fanamboarana, sekoly, mpanao fanazaran-tena na koa ireo olona mipetraka na miasa anatin'ny faritry ny Kianja. Mahareta fa anana ny soa isika hoy ity farany. Efa nisy lamina napetraky ny communauté tota zany mikasika fampiasana ny Kianjan'i Mahamasina. Efa nandeha tsika nandritra ny ray volana zay fa mifanentanana. Efa midy zany zao ny faritra misy ny tribune centrale iarovana ny olona amin'ny aina mandritra ny fandetanana. Fa avy tsika hanitatra ny olona lehibe kokoa amin'izay rehefa nomboka ny tena asa dia ny terrain annexe sisa no miasa dia neny amin'ny gradin. Ny fidirana amin'izay zany dia avery amin'ny gymnase sy ary akaiky ny Saint-Joseph ny fidirana ho an'ny olona izay mampiasa azy aloha. Mandritry ny telo volana efa volana eo dia mois de mai efa tsy tokony azo idirana ntsony amin'izay ny Mahamasina manontolo zany. Ny gradin tsy ravana. Fa ny gradin hitantsika ny ivelany zany rafitrano vaovao manodidina le gradin amin'izao fotoana izao no atao. Manana le endrika boribory dia ravahana amina vy izay misy endrika ravinala toy hitanareo amin'ny sary. Ny olona mampiasa ny gradin amin'izao efa nanomboka fampiresana ny comité tota efa namory an'izao dia mitady toerana aloha zareo zany hidirana. Dia rehefa vita ny stade Mahamasina vaovao izay isy toerana malalaka be lehibe anaovana boutique, anaovana salle technique, service dia afaka ampidirina no laharam-pahamena no fampidirana ny olona indray ao anatin'ilay rafitrano vaovao zany. Miala kely aloha izy mahareta fanana ny soatsika zany amin'izao dia tsy maintsy mampisaka kely. Misy ao anatin'ny comité tota ministeran'ny fanazantena zany nomena andraikitra mba hitady vahaolana ho an'ireo izay ao anatin'ny club en fédération dia nampiasa ny gradin. Misy ny any amin'ny ANSP Pro, misy any amin'ny gymnase couvert Korondrano, misy ny any Alarobia dia misy toerana hafa ohatrany akaty izay ahafahan'ny zareo manohy an'izay entraînement sy ny toerana misy an'izay. Ho an'ilay olona izay mivarotra atao anatin'izay aloha zany dia misy mijery toeran-kafa aloha izy. Rehefa vita ilay stade vaovao dia miditra ao anatin'ilay rafitra vaovao sy apetaka ilay karazana stade izay. Isan-kilan'izany dia nanome fanazavana mikasika ny fandrotanana ny tribune ity mpanolontsaina ny filoha ity. Efa antitra sady kely ireo tribune ka sarotra ho an'ireo teknisiana ny fanitarana azy. Tsy maintsy noravana ireo noho izany mba hananganana vaovao. Efa antitra ilay tribune, telopolo taona rehesantsika. Reveke na le fitoerana qualité-n'ilay béton izay efa nandefasana ny laboratoire national de travaux publics koa nanao analyse efa tsy dia tsara intsony ilay structure amin'izao fotoana izao. Izay midika hoe tokony justifie foana ilay manao tribune vaovao. Moa amin'ny lafiny iray koa kely safotra amin'ny teknika ny anitarana azy. Raha ny mpanao tao-trano na ametrahana azy zany dia ahafahantsika mandray olona any amin'ilay hoe 15 000 16 000 dia tsy maintsy manala tanteraka an'io tsika izay moramora kokoa dia manorina vaovao no mikitsika an'io hoe hitarina ao anatin'izay fotoana izay. Izay ilay fahatry ny tribune izay. Rehefa tapitra ilay 6 mois dia hiditra amin'ilay gradin indray tsika rehefa avy eo. Ny olana kely ary teknika fotsiny ngamba eto dia ilay misy an'ilay canalisation mandalo ato ambaniny koa. Izay tsy maintsy hoesorina aloha dia hanao vaovao tsika manodidina ny Kianja aloha. Vita izay vao afaka mikitika ilay canalisation tsika makany anosy satria hitanareo manana problème na rano mihitsy eto Mahamasina amin'izao fotoana izao iva ny olona terrain ilay atao anatin'ity tribune ity sarotra be ilay mitady an'ilay rano zany amoahana azy dia efa ao anatin'ilay teknika tokony hanamboarana ny fanjavana.